Itusikia kile omnitutu ni finuna isik nankalaza ni fete ni vikaria episkopali afoni ni fena kavimbe ni fianguna na katolika umali tamnya lala ni fanpopovana lehibe izay natao tetsy amin'ny kolizion mateny atsonjombemo nona na maria nanzany fotona izay anotariany evêka panampy Jean de Dieu Rawilson. Ny famtona teny amin'ny kolizeoma eny Tsonjombe ny fianakavimben'ny fiangonana katolika omaly anatrika ny fitombavaka lehibe sy manamarika ny fankalazana ny fetin'ny vikaria episkopaly afovoany. Nanamarika ny fotoana ny fandraisana ny sakramenta ny fankahirezana ka olona misa 777 no nahazo tombontsoa tamin'izany. Teo ihany koa ny fandraisana ny jobilin'ny mariazy ka tokantrano misa 870 no nahazo fahombiazana tamin'izany. Ny evêka mpanampy Jean de Dieu Rawilson no mitarika izany fitombavaka lehibe izany ary notronin'ireo pretra marobe avy amin'ny diosezina Antananarivo iray sy Manontolo. Nandray anjara feny tamin'ny fahombiazan'ity fotoan-dehibe ity ihany koa ireo fiangonana katolika maro samihafa teto an-drenivohitra teo amin'ny lafiny ara-panentanana.